taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, hanafahany amin'ny ratsy, hanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso ny tsodrano. Hoy Jehovah Tompon'ny maro aminao, Izaho dia Izaho no nitantana anao tamin'ny tanan-kavanan'ny fahamarinako. Reko ny fitarainanareo, reko ny nataon'ny mpampiasa anareo, hoy Jehovah, Izao aho dia efa midina hamonjy anareo. Notanterahanao izay Jesosy androany. Tsy ho adinoinay izany mandrakizay. Ka dia ny angatahanay aminao Jesosy a, tanterao ny teninao hoe, Izaho anie rehefa tia dia tena tia anareo hatramin'ny farany aho. Misaotra Tompo. Anao ny dera, anao ny haja, anao ny voninahitra mandrakizay. Amen. Jeso sakaizanay, Jeso anay, sady tsy nahafoy, sady tsy mahafoy, Jeso anay. Raha ny olona mety mandao, raha ny olona mety mandao anay, Jeso no tsy mandao, Jeso mandao. Dia miteny intelo tsika hoe misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy a, misaotra Jesosy a, misaotra Jesosy. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany. Aleloia. Masina, masina, masina Jehovah Tompon'ny maro, henika voninahin'ny tany rehetra. A. Misaotra tompoko dia hanaraka amin'ny fandaminana antsika izany oa ka dia samia tena Andriamanitra. Any indray tsika mitoto rebika. Tena mitoto rebika, mifaly, mandihy ho an'i Jehovah Tompo fa mba androany araka ny teny hoe midera Azy amin'ny amponga tapaka sy ny dihy. Marina sa tsy marina e? Izany ary dia samy mitanjozotra amin'izay tsika araka izay itondrany ny hotesse antsika. Misaotra Tompo. Eny ary dia efa afaka mizotra moramora isika araka ny fandaminana hatrany moa dia mba atao eo amin'ny eny an-tanantsika ny taratasy fanasana na ny invitation ary dia ao avelanao ihany koa nefa misy ny toromarika izay misy ny toerana izay misy antsika tsirairay avy dia mba samy mijery an'izany.